Misy zavatra tsy hay foana zany isan'andro ny fiainana, misy fahalalana vaovao tonga foana. Hatramin'ny natongavako taty andafy aho, mbola tsy ary nividy kaki mihitsy aho zany. Satria ny kaki aty inona moa mafy be. Mafy be sady ny ankabetsahana moa zany ity andro zany ohatrany hoe hita hoe efa mba hitanao ohatrany hoe masamasaka le le ina moa zany le le hodiny fa ny kaki aty a de tena le mavomavo be reny mavomavo be reny le izy atoroko anareo rehefa avy eo le anakiray de hoy za hoe za za tsy hihinana an'io satria andatra andatra be a satria izy any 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 ambanivohitra Nosy Benala mpihinana kaki de fantatray ny kaki hoe masaka malemy tsara de inona moa zany mamy sady misy ranony Ka raha vao mafy be ohatr'izao a, de tsy masaka izy zay sady na na antatra izy zay mety mangidy akory ary. De tsy ary nividy kaki mihitsy aho zany, mahita le kaki aty hoe ahoana koa ty. Fa sendra mba nandeha tanatin'ny inona moa zany niara-sakafo tamin'ny vazaha, de nihinana an'le kaki le vazaha de de gaga be aho zany hoe ahoana koa nanandreo zavatra andatra be io, mafy be, jereo. Any amintsika any an, malemy le kaki a, de azo voasana, azo voasana ohatr'izao, de misy rano, mitete mihitsy le ranony, fa aty a mafy be, de hoy za hoe za tsy hihinana an'io, de mba nanandrana aho, de eo zany vao nahafantatra zavatra vaovao indray hoe tsy hay na kaki inona moa zany, misy karazany na tsia le kaki a, fa en tout cas anty andafy aty tsisy kaki fa tsy maintsy avy any amin'ny pays exotique any le izy no tonga. avy any amin'ny pays tropicaux de raha nareo mijery ny endriky zao de nareo tsy hihinana an'izao mihitsy satria nareo zatra mihinana le kaki le tena masaka tsara any Madagascar sady malemy fa ty de mafy be jereo fa kay le izy a hafa mihitsy ny le kaki hohanin zareo aty a mafy be a de mikarepodrepoka jereo nge. Jereo zany mafy be de de ataon'zareo ohatr'izao ny fihinanana azy, tapahana ohatr'izao. De io zany a tsy malemy ohatran'ny antsika, tsy malemy ohatran'ny antsika hoe hoe misy misy nofony ihany fa mafy be ohatran'ny karaoty. De misy moa zany mihinana an'le izy a miaraka amin'ny hodiny, de misy mbola voasana, fa io zany a torohevitra ho anareo ihany a, mihinana voankazo a miaraka amin'ny hodiny foana no tena misy vitamine, misy cellulose, ohatra hoe mihinana paoma nareo de miaraka amin'ny hodiny, mihinana manga nareo de miaraka amin'ny hodiny, fa le antsika zatra an'le manao ohatr'izao am'le manga iny de toa ohatr'izao, fa le hodin'le manga no tena misy otrikaina anatin'le izy. Anintany misy otrikaina. De le anankiray ty ara moa zany efa hitantsika hoe masamasaka fa fa le anankiray le le efa notapahako tato a. Ohatr'izao. Jerenareo a, mavomavo be. De jereo, mafy be. De raha hohaninao zao io a, de fa tsy tsy antatra le izy a, mamy le izy, zay le taty aty, nefa de ohatran'ny carotte, ohatran'ny ohatran'ny mihinana carotte anao mikarepodrepoka le izy. Jereo. Any amintsika, kakia azo voasana ohatr'izao. Dia malemy tsara dia indraindray ary mila atao mila mila trohana mihitsy re tellement malemy le nofony. Dia ohatr'izany fa aty a mila kakerina. Mitombo raha indray zany fahalalana androany. Manomboka izao aho zany de kaki indray zany vidiko satria io pratique be. Tonga de sasana fotsiny de tapahana telo efatra de tonga de efa vita. Fa tsy ohatra hoe hividy mananasy ianao de mbola mamofo mananasy de mbola manao saosy saosy zao. Ah, fa ty zany pratique be de zao a de mividy kaki foana. Bonne journée.